Tanareo Andriamanitra mampahafantatra izy. Dia raha vao ianao tsy taitra dia voany ianao zay. Fa izy tsy mba mitondra anao eny amin'ny sofinao zany amin'ny orinao avy aty zao ny atao, fa mampahafantatra ny ataon'Andriamanitra. Indray andro ao anatina hafanampo be tamin'izany fotoana izany, mbola maro ny zavatra tsy fantatra. Zany efa tena mahery mivavaka ary dia ampiasain'ny Tompo, fa mbola tsy ampy ny fahalalako. Za tena manoro hevitra anareo na mahery mivavaka manao ny ianao na ampiasain'Andriamanitra manao ny enoy foana ny teo alohanao. Indrindra fa ray aman-dreny ara-panahy. Nisy anabavy anankiray amin'izay itenenana fanahy ao anatiny teo amin'ny fiangonana no tandremako. Dia ozy izy, zao ozy ny Jehova, ozy le fanahy ao anatiny. Masina, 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 masina. Zao ny Jehova, ary izy sary-piaro be amin'ny famasinana, mila miaina amin'ny famasinana, sy ny tariny, sy ny tariny, sy ny tariny. Zavatra mbola tsy ary hitako sady tsy ary niainako dia jereko tsara. Ahoana ary ty. Toy izy tamiko, enao izy tena ho ampiasaiko ianao. Ho ataoko lasa lavitra, ho ataoko tafavoaka sy ny tariny. Enao tena ny toe-ponao ohatr'ohatr' zao. Ataoko manangana ny malemy enao, ataoko an'izao, ataoko an'izao, ataoko an'izao. Dia isaky mivavaka zay vao midina ao anatin'io vehivavy io zavatra io, dia miteny, miankipony masony dia miteny zavatra izy. Dia misy fotoana nefa zavatra teneniny io ohatrany tsy mitombony, fa za zany mbola mandinika. Inona tsara ty zavatra ty? Indray andro efa taty arindrina, taty efa mambolana maromaro, nanonofy aho. Ka za mpamaky ny boky ny Apokalipsy toko voalohany, ary tono mbavaka foana mihitsy io boky ny Apokalipsy toko voalohany io. Hoe Jesosy Kristy ilay miakanjo akanjo fotsy lavatra any amin'ny tongony, miazona kintana fito amin'ny tanany ankavanany, ny masony tahaka ny lelafo, ny tongony tahaka ny varahana mangano any voadito amin'ny fandrenirehany, mandehandeha voany fanaovan-jiry volamena fito. Tono mbavaka foana zany, miresaka ilay voninahitra Jesosy. Dia nahita tao anaty nofy sy olona ohatran'ny Jesosy amin'ny filma fijerentsika iny, ohatran'le Jesosy amin'ny filma fijerentsika fa tsy hoe Jesosy akory iny, fa le olona mijoue rôle any Jesosy amin'iny film iny. Ao ve zay? Nanao akanjo lava, fa ny tissu ilay akanjo ohatran'ny satin diamant reny, fa ohatran'ny tsy de ohatran'ny fausse poche. Dia tonga dia reko avy hatrany hoe io zavatra io tsy izy, tsy original, satria le akanjo naseho tao anatin'ny nofoko tao akanjo tsy anona tsara. Dia hitako sady hoe ity olona ity ilay itenenany zavatra ity, io ampahafantarin'Andriamanitra na anaty nofo io hoe tsy izy io. Tsy haiko na misy mahazo zany zavatra resako zany. Misy akanjo manko zany tonga dia vrai, misy akanjo tsy vrai. Ny vavaka mafy aho oroako ny zavatra ao anatin'iny vehivavy iny. Dia misy hira, rehefa misy hira zay atao, iny izy ny midiny, hira vany io. Efa maro zavatra hitanay raha lasana bavy natina hira le mifiankofana be, amin'iny mihitsy izy no midina, teny amin'izay. Teo za taminy, enao atsizy, how izy? Tsy izy ahoana, tsy izy ho ay enao.
zange ho zombanareo tsy mila zany tsy izy enao miala ao anatin'ny vehivavy anao amin'ny anaran'i Jesosy roroako miala tsy aro am'izay andeha aro izy rehefa tsy ilainareo tratra am'izay izy teo taizany namonjen'Andriamanitra ana tany anatina nofy izy amin'io manome vision marobe anao mihitsy enao ataoko an'izao anao ataoko an'izao anao ataoko an'izao fa za olona conscient tsara sady misaina tsara fa nandinika tanatina fotoana lava lasa izy afaka koa le vehivavy rehefa fotoana raha lasa anabavy Andriamanitra miteny zavatra ao anaty nofy aza raisina ho zavapoana fa raha tsy niteny tamiko Andriamanitra tao anaty nofy tamin'izay fotoana izay dia very tsy pasteur Isidore hitanao io tsy tonga tatia mahajanga ty akory fa lalana hafa tanteraka ny lalana nalehako lazaiko anao fa marobe ny mpanompon'Andriamanitra ankehitriny tratrana zavatra ohatrohatran'izany resako anao zany dia mivily lalana dia fanahy tsy izy io ny mpaminaniny zareo io no mibaiko an'zareo fa misaotra an'Andriamanitra tsika mandray direct avy any amin'Andriamanitra tsika eto mandray ny fanahin'Andriamanitra tsika eto tsy zavatra mibaikobaiko atsika zany eto fa ny fanahin'Andriamanitra ny rentsika mitarika eto tsy reko ny amen nanao raha lasy anabavy ny nofy dia tontolo anankiray iresahan'ny fanahy iasan'ny fanahy eo amin'ny olona karaha sendra le manapaka torimaso tampoka iny avy hatrany dia mihetsy raha sendra le zavatra inao miatra amin'ny ainao miatra le vatanao misy olona mitomany ao anaty nofy tapitra ny nofiny mbola mitomany izy taitra rehefa avy eo izy mbola mitoy mitomany tsika kely namanao hoe laza azy manofy mipipi hoe za tsy miresaka zazakely fa za miresaka olon-dehibe za tsy miresaka zazakely mipipi am-pandriny tsy miresaka zazabe koa satria misy koa ny zazabe efa klasy de 5e mbola mipipi am-pandriny fa za miresaka olon-dehibe manonofo mipipi dia lasa tokoa taitra ianao rehefa aveo jerena lena ianao indrindra fa vehivavy ny tokantranonao ny korontanin-javatra ny ara-pitiavanao ny korontanin-javatra aza tafandrimandriny amin'ny zavatra ohatran'io misy izy io manko tena ohatrany hoe any amin'ny dosy ianao nefa ianao tena ao ambony fandriana mazava tsara mihitsy dia misy zavatra mampirisika mihitsy hoe alefaso fa ianao io amin'ny dosy ianao nge tsy masahapa mananga tanana raha mpananganina tanana eto lasa am'izay le rehefa ny any sasany gotony kely fotsiny lasa dia tonga sainy oleto zay fa ny any sasany ray dia tonga dia ary efa lena mbola mahita tory ihany latsaka ambany Jesosy anaty sambo kely efa lena mbola tsy mifo asiany olona ny ara-pitiavanao
Fa sendra ohatra zany tany amin'ny 2014 sa 2015 nisy madama efa lehibe mitantara zavatra ohatran'io, ary ny ialany lehilahy aminy dia izy mipipia-pandriana foana. Isarahany olona satria izy mipipia-pandriana. Ka ny fofony io manko efa hainao ihany koa raha lasana bavy-malala, na anao ranomanitra ohatrany ahoana ianao fa miavaka foana izany ny fofony anankiray iny. Ary tonga dia tsisy valeur ianao rehefa tratrany. Ka raha misy aminareo reo tratrana zavatra ohatran'izay, avy hatrany dia mivavaha fa aza matory itsony. Poteo amin'ny anaran'i Jesosy fa misy fanahy manafika anao zay, animba ny ara-pitiavana. Lazao ny namana misy karazana nofo hoe tsy mila matory tsony ianao rehefa avy nanofo an'ilay izy aloha, fa avy hatrany dia mivavaka. Dia anontaniao kely izy ovina ianao nanofo an'io mipipi hoe vaza mody mimeme eo. Nareo manaraka milinina io, zava-doza io. Zay ny hoe envoûtement, zany hoe misy olona any ambadika any manonona zavatra momba anao sady maniry ka zavatra mankeny aminao. Dia ao anatin'ny nofo izy no mitranga. Tika anao rehefa avy eo mba misy body papier kely soratanao dia mba ankoatra ny zavatra ampahafantariny fanamasina anahy dia mba asehonao izaho anatin'ny zavatra ohatran'izany. Dia anatin'ny taratasy iny koa ijereko an'ilay volana misy an'ilay zavatra mitranga, satria hiasitsika eto androany amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Misy pasteur anankiray nanonofy ny mpino tao anatin'ny fiangonana, nanonofy izy voatifitra le mpino papa bala maromaro. Dia mbola niverina natolo le pasteur tany amin'ny 4 maraina tany na eno izy maty le ranapavy. Bebaka mafy le pasteur satria amin'ilay izy manonofy iny mihitsy io ranabavy io any miady amina fahafatesana. Fa i pasteur mbola natory nefa nampahafantarin'Andriamanitra zavatra. Marina fa mama ny torimaso, fa tsy maintsy afoinao io rehefa misy message omen'Andriamanitra. Tsy maintsy avelano, tsy maintsy afoinao. Ndana mihitsy misasatra, ndana mihitsy misaika. Dia mediafo, tsy mitomany ny atao, fona ho an'ilay olona, dia mivavaka, mandrava ny asany maizina, manombo mijoro amin'ny tongotra ao anankiroa mba nanantsika fotoana hivavahana. Alléluia. Raha misy zavatra tsara anao dia afaka soratanao amin'ny taratasy, tsy ilay izy omena anany mamaika, fa ilay izy ho tadidinao tsara. Lubrakaya mama yama hosha Suntokolo baba ya mama hosha Zundalara mama ya mama hosha Lebrakaya mama ya mama masha Sintekele bosha ndelere bosha Librakaya mama ya babosha Suntakala baba ya mama hosha Zondalara yama tsagana doli Lambraka ya mama ya mama ya mama ya mama Oh shagaya Zondalara ya mama ya mama hosha Zandalara mama ya mama hosha Sentakalara mama ya mama hosha Zendelere bobo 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 shakaya bobo shantekelere bosh Ripa mama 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 ya mama hosha. Hallelujah. Afaka mvavaka ianao.
Lambrakaya mama ya mama ya mama ya mahes. Sotokolorobo ya mama hosh. Zandelerebo shaka ya mama ya mama hosh. Sente kelerebo shandala rabosha. Lebraka ya mama ya baba ya mama ya maosha. Zendelerebo shaka ya mama hosh. Santa Clarabosha. Ramis nuftsarano de mandiano amin'ny altara de mivavamo bazany. Ramis savatra tokony ravano de ravao. Lebraka ya mama ya baosha. E sante kalarabosha ndalarabosha. Lebraka ya mama ya baba ya mama osha. Ramis nuftsarano de mandiano amin'ny altara de mediavo. La brakaya maya baba yama rekaya bobo shante kalarabush zendelere bobosh rabobosh kaya ramis nuf tsaruano de mandiano amin'ny altara de mvava rahaton tokony atao de mediav raha fifona tokony atao de mifona raha fanavana de mandrava mediava komba le brakaya baba yama maosha. Akaya mama ya baba wosh vavam Veron fanamaso taloha itarika le brakaya baba ya mama wosh sonto koloro baba ya mama wosh la brakaya mama ya baba wosh le brakaya mama ya baba wosh Sendelere bobo shakaya Avamat Sondalara ya baba yamaho Rukaya mama yabahe Atsui Atsui shaina na wewamra Rafau ni fafatesa Voa un dit na foca nul Voa un dit na foca pamsav Voa un dit Oka Sai mandubi sasheto lona yetu Enomize lunum fafa kawano La brakaya mama ya bahosh Ere bobo ya mama Voa un dit foca mumbano Voa un dit foca mumbano Voa un dit foca mumbano